Anomboka rapitso alarobia eny amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny Grande Braderie de Madagascar. Androany no nanao fikarakarana farany izay mpikarakara miaraka amin'ireo mpandray anjara mihoatra ny 300. Ahitana ny karazana entana rehetra mety ho ilainao eny amin'ny Grande Braderie, na ny banky izay mampindram-bola sy ahafahana manao petra-bola koa raha dia ho hitanao amin'ny Grande Braderie. Raha anao tolotra manokana izy ireo, Microcred Banque de Madagascar zany amin'ity édition avril 2013 ity. Efa maripototra avokoa moa ny zavatra rehetra, na ny fandriampahalemana na ny fanaraha-mason'ny vidin'entana izay tena hoarahana akaiky dia akaiky tokoa. Dia maro ny mpivarotra anao lancement na produit entana mbola mety tsy tena fantatritsika mpanjifa zany nefa ny hoentin zareo mandritra nyty Grande Braderie ity tombony atsika izay satria miaraka amin'ny fihenam-bidy ary izay entana izay dia mety manomboka hatrany amin'ny fanakilaina ny an-trano, kojakojana ny vatana, ny fitafiana koa, izay rehetra mety ho ilaintsika zany dia ho hitantsika avokoa ary hiaran'ilay fihenam-bidy moa izay tena andrasan'ny be sy ny maro. Farafahakeliny ny 500 no takina mpikarakara fa raha nandray ny vidin'entana izay ho ampiarin'ireto participant rehetra izay alohan'ny Grande Braderie dia mihoatra ny 500 ny fihenam-bidy izay ataony ka misy raha mahatratra 500 mihitsy amin'ny entana sasany. Ka dia manasa antsika rehetra zany ho avy maro eny amin'ny Grande Braderie de Madagascar.